Fanta. Carcou, tu fantatu, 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 fantatu. Ni tarka pangalana, no tupundaka ni farta vatva fitfnani. Pangalan, izay miseni Agnes, Raisa, Ari Fabrino. Ni tarka pangalana zan. No mafy tsara ny loahevitra hoe ny fampitahana ny mahamalagasy sy ireo zofototra voalaza ny fifanarahana iraisam-pirenena. Fandarana faharaika amby efapolo, mamy ny miaina. Mamy ny miaina. Ndefa taritsika ary aho ho anao any tokantrano any a. Amenanao koa ny isa telo. Araky ny fenitra arahany eto Madagasikara, firy metatra toradro. Ny velara tany farafahakeliny a azo anorenana trano eto amintsika. Afaka miteninareo a eo anelanelan'ny efapolo amby zato a sy ny enimpolo amby zato. Zahay sy papy zay iza ny anandrana andrana zavaka. Dimampolo amby zato. Mazava ho azy, isa telo anandrana zavaka. Andefa taritsika ary isa telo, mamy miaina. Ny vehivavy bevoka sy ny ankizy latsaky ny dimy taona ny tena morandairany satria tsy ampy ny hery fiarovana ao amin'izy ireo. Ambina nefaka tazomoka. Ahoana ny afantarany tazomoka an'izany? Afahatarany ambina nefaka e. Ka vehivavy bevoka sy ny zaza latsaky ny dimy taona dia morandairany tazomoka. Oe. Mampamorandairana azy a satria tsy ampy ny hery fiarovanao aminy. Mety mahatonga fahafatesana izy a raha tsy voatsabo ara-potoana sy ara-dalàna ho an'ireo zaza. Ho an'ny vehivavy mitondra vohaka dia mety misy fiatraikany amin'ny zaza ao am-bohaka. Toy ny fanafahan-jaza tsinay, fahafahan-jaza tsinay a na mety tsy fahampin-danja. Ny kaikitry moka irery ihany no azona azy a ary kaikitra amin'ny alina mandritry ny torimaso zany. Anisan'ny fisorohana azy ny fampiasana lay a misodimoka. Mbola tsy misy vaksiny fanefitra na dia efa maro aza ny fikaroana momba izany. Fa ity ny tena mahaliana. Izy aretina mahafaty olona betsaka indrindra eto an-tany na eto Madagasikara ary. Fa misy fikaroana vatsinin'ny Fondation Bill Gates mampana tena fa isy vaksiny a amin'izy io hivoaka amin'ny taona dimampifolo sy roa arivo. Efa voafatra tsara zany fa amin'izay taona izay no hivoaka ilay izy. Ny atao hoe trano manara-penitra ipetraha amin'nyzanak'olombelona dia voalohany aloha ilay toerana misy anazy zany tokony hoe toerana ara-dalàna sy misy honahona lavitry ny hoe toerana tokony hisy tondra-drano zany. Dia eo amin'izay miorina ilay trano manana efitra maromaro ahafahan'ny mpianakavy miaina ara-dalàna zany. Misy ny efitrano fandraisam-bahiny, ny fatoriany ray aman-dreny, dia misy ihany koa zany ny atoriany ankizy. Dia misy ny lakozia ikarakarana ny sakafo a sy ny trano fivoara sy ny fidiovana zany. Dia amin'ilay trano zany a eo amin'ny tafony tsy tokony hoe iva loatra fa mba avoavo ihany ahafahana hoe mijoro ara-dalàna ao anatiny. Dia misy varavarankely ahafahan'ny rivotra sy ny hazavana miditra. Dia ny tokotany koa zany tokony hoe ho malalaka zany mba ahafahany rehetra mirehareha mandeha sy miaina ara-dalàna.
fandaharana faharoa amby efapolo ny hevitry ny maro mahatakadavitra. Araka ny lalàna eto Madagasikara dia misy sokajina mpiasa izay ao anatin'ny raharaha iankina ny aim-pirenena no tsy mahazo manangana syndika. Fanatara ny mpitandro ohatra hoe polisy gendarme tsy mahazo manangana syndika. Voalaza ny daholo mihitsy e. Isa telo mila za santiona ny iray ny nangatana dia efa voavondrona tao a. Isa telo ho an'ny fanatara. Mbola misy fanontaniana azahoany isa telo avy a anakiroa amenantsika. Fanontaniana tarihana isa telo. Tany Shina no nivoaka voalohany a lalàna momba azy a tamin'ny taona 300. Fa gola koa nefa dia efa nisy endrika maromaro a ny sehoany. Fa ny nalaza indrindra dia tamin'ireny dia ilay filôzofa grika Sokraty izay nasaina ny sotro tangena satria voalaza fa nitarika ny tanora ivary lavo. Tamin'ny tantarany finoana dia efa nametraka azy a ny eglizy katôlika. Tamin'ny fijerena izay asa soratra sy artistika rehetra navoaka momba ny fivavahana. Raha politika izy dia ny fanjakana mihitsy a no mametraka azy. Mety anao azy ankolaka koa nefa ny fanjakana amin'ny alalan'ny kendaroroka ekonomika amina gazety iray ohatra. Fijerena ataondreo manam-pahefana ny boky a na gazety a na horonantsary a na asa hafa mialohan'ny ivoahany a ho an'ny daholobe. Inona izay atao izay? Izany hoe raha isy film ao avoaka ohatra na boky a dia mananjarina tsy marina. Fanatara demokrasia tsy marina. Tsy marina. Namorona fahalalana sivana. Very a ny isa telo. Raha ohatra ka ny fahafahako dia misahatra eo amin'ny fiatombohan'ny fahafahan'ny hafa, zany hoe rehefa manohitohina ny an'ny sasany zany le fahafahantegna dia efa sizy koa.